Ankafaliana indray no anabanana ho any an-tokantrano manaraka ny televiziona malagasy ato anatin'ny mety ho toetry ny andro amin'ity takarivan'ny faha-27n'ny volana jolay 2019 ity. Raha mikasika an'izay toetry ny andro izay dia mbola ny alizay antonony hatrany aloha no handrafitra ny mety ho toetry ny androntsika raha ho an'ny rahampitso manokana. Mikasika ny rivotra kosa dia somary ho mafy ny fitsokon'ny rivotra amin'iny tendrony avaratry ny Nosy, mahazo ny faritra Sofia sy Boeny iny, dia mahazo an'i Betsiboka, Mangoro, Analamanga ary amin'iny morontsiraky ny faritra Atsimo Andrefana iny. Ny any an-dranomasina kosa dia mafimafy ny onja somary mahery ho an'ny manamorona ny morontsiraka avaratra atsinanana, ny morontsiraka atsimo atsinanana ary ny morontsiraka atsimo andrefan'ny Nosy. Tokony hitandrina araka izany ny mpampiasa ny ranomasina amin'ireny toerana ireny. Hojerentsika avy hatrany ary ny toetr'andro ho an'ny rahampitso maraina. Ahitana orana avokoa amin'ireto faritra ireto dia ny faritra Sava, Diana, mahazo an'ny faritra Analanjirofo Atsinanana hatramin'iny faritra Atsimo Atsinanana iny, mahazo an'i Taolagnaro. Any Erika kosa ny andro raha ho an'ny Alaotra Mangoro dia ny ilany atsinanan'ny faritra Haute Matsiatra sy Orombe. Andrahona vitsy ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, ahitana masoandro mibaliaka kosa any amin'iny morontsiraka andrefana iny. Ny tolakandro dia mbola mitoetra hatrany izay orana izay raha ho an'iny Diana sy Sava, mahazo an'i Analanjirofo, ny faritra atsinanana, atsimo atsinanana amin'iny Taolagnaro iny. Somary andrahona kosa ny andro raha ho an'ny Analamanga sy ny ilany atsinanan'i Vakinakaratra ary Vatovavy Fitovinany fa arahan'orana malefaka anefa izany ho an'ny alina. Dia mbola ahitana orana tandrifin-drahona kosa ny morontsiraky ny faritr'i Boeny Sofia raha ho an'izay alina izay ihany. Somary andrahona ny andro ho an'ny Bongolava sy ny ilany andrefan'ny faritra Betsiboka iny. Ho maina kosa any amin'ny faritra sisa. Mikasika ny maripana voavinavina dia manodididina ny 9 ka hatramin'ny 12 eo ny ambany indrindra raha ho an'ny faritra afovoan-tany. Eo amin'ny 14 ka hatramin'ny 19 kosa ho an'ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 17 ka hatramin'ny 20 amin'iny morontsiraka andrefan'ny Nosy iny. 31 degré Celsius ny maripana ambony indrindra tazana izany any amin'iny Mahajanga sy Antsohihy iny, manodidina ny 21 ka hatramin'ny 22 raha ho an'ny faritra afovoan-tany, 22 ka hatramin'ny 24 aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, raha toa ka 28 ka hatramin'ny 30 any amin'iny morontsiraka andrefan'ny Nosy iny. Mikasika ny toetry ny andro ho an'ireto tanàn-dehibe anankitelo ivelan'i Madagasikara ireto ary hifandimby ny rahona sy ny masoandro raha ho an'i Paris sy Nairobi, baliaka tanteraka ny masoandro raha ho an'i Johannesburg. Resahantsika ny toetry ny andro ho an'ny nosy manodidina an'i Madagasikara. Ahitana orana tandrifin-drahona any Maurice. Andrahona ny andro raha ho an'i Comores. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro raha ho an'i Mayotte. Hibaliaka tanteraka kosa ny masoandro raha ho an'i La Réunion sy Seychelles. Dia izay indray no masaka azo natolotra antsika tamin'ity anio ity. Manasa anao hatrany hanaraka ny fandaharana. Veloma tompoko.